Ry havana malala ao amin'ny Tompo, dia mbola ho ampitolao amintsika rehetra hatrany ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Araka ny efa fantatsika ny havako, rehefa amin'ny alahady faharoa tahaka an'izao dia fampianarana no ataontsika. Ary amin'ity anio ity dia ny resaka vola aty am-piangonana. Ny resaka vola aty am-piangonana no ifampizarako aminao. Ny vola sy ny fanompoana ny Tompo. Azo lazaina mantsy ry havana fa tena saro-pady tokoa ny resaka vola aty amin'ny fiangonana. Ary matetika moa, mampalahelo izany kanefa tsy maintsy lazaina, dia ny resaka vola io ihany koa no loharano miteraka ny olana aty anatin'ny fiangonantsika. Ka manoloana an'izany rehetra rehetra izany ry havako dia indrisy fa rehefa misy ny olana ara-bola indraindray dia misy mihitsy ny manapaka ny finoany sy ny fifandraisany amin'Andriamanitra ka tsy mandeha any anatin'izany atao hoe fiangonana izany intsony. Koa heveriko fa ao anatin'izao karemy izao ny fandinihan-tena eo anatrehan'Andriamanitra dia tsara isika raha mba miandray kely fampianarana mahakasika an'izany atao hoe vola sy ny fanompoana ny Tompo izany. Indraindray ry havako, ato anatin'ity fampianarana ataoko ity dia misy ihany koa nefa ny resaka atao hoe harena sy fananana. Kanefa anie inoako fa mifamatotra amin'ny vola ihany izany satria aoka ho fantatsika fa raha manana vola ianao dia manan-karena ny antsoina anao izay. Izay aloha izany no mahazatra ny olona. Raha manana fananana betsaka ianao na manana harena betsaka dia mazava ho azy fa ny lanjan'ny volan'izy ireny dia azo lazaina fa tena lehibe tokoa araka izany. Ka misy zavatra efatra ifampizarako amintsika mahakasika an'izany izay inoako fa tokony ho haintsika tsara ry havako mba hampazava antsika ihany koa ahoana marina moa ity vola aty am-piangonana ity fa maninona isika manao rakitra, maninona isika manao vokatra, maninona isika manao adidy ara-bola, maninona isika anaovana fanentanana tonom-bola sy ny hafa rehetra rehetra io, maninona isika dia ilaina ny miresaka izany. Fanontaniana voalohany ry havako dia izao, azo resahana aty am-piangonana ve ny vola? Ny antony mahatonga ahy manontany an'izany mantsy dia tahaka an'izao, misy ny olona raha vao misy resaka vola aty am-piangonana dia eh! fiangonana be vola io, fiangonana miresaka vola io, fiangonana tsy mba misy afa-tsy vola no atao ao, ary misy mahita an'izany foana aza tsy hidirana any am-piangonana. Misy indray ny sasany fantatsika tsara fa raha vao mahafantatra, isika Malagasy matetika manao an'izany, raha vao mahafantatra isika hoe misy fiangonana ve ao? Hay! Andeha hivavaka any aminay ve nareo? Ie! Dia ahoana no fanontaniany voalohany? Impiry ny rakitra? Azonareo ve? Izay ilay izy, impiry ny rakitra ao? Dikan'izany, zavatra tena resahana aty am-piangonana ny vola. Ka ireto misy teboka vitivity ifampizarako aminao. Moa ve mba fantatrao fa miisa 2084, 2084 eo ho eo ny voarakitra ao anatin'io Baiboly io dia miresaka vola, harena sy fananana avokoa. Ao anatin'io Baiboly io izany rehefa avadibadika ao dia ny miresaka vola ao, miresaka harena, miresaka fananana ao dia misy paragrafy miisa na andinin-tsoratra masina na paragrafy miisa 2084, 2084 paragraphes ao anatin'izy io ao. Nefa anie rehefa mamadibadika an'io baiboly io ianao, raha miresaka finoana dia tsy misy afa-tsy 215 fotsiny ihany, 215, ary ny resaka mahakasika ny famonjena dia tsy misy afa-tsy 208, izany hoe ampahafolon'ilay resaka vola. Dia mety hieritreritra isika ka hiteny manao hoe, ary tena miresaka vola be mihitsy kosa izany ny baiboly e! Tsy izay no tena tiany holazaina. Fa raha avadikitsika ilay izy dia tenenitsika dia tahaka an'izao, Tena miresaka vola ny Baiboly satria tena mampitandrina antsika mafy mba tsy ho roboka ao anatin'izany izy. Tena fantatry ny Baiboly fa ao anatin'ireo 2084 ireo izay iresahana momba ny vola sy ny harena sy ny fananana dia tena fantatry ny mpanoratra tsara fa mampitandrina antsika izy fa feno fandrika mety hamingana ny resaka vola. aty am-piangonana. Fa tsy hoe ny vola loatra no tena atao zava-dehibe ao anatin'izany rehetra rehetra izany. Izay no iray voalohany. Fa ny teboka iray faharoa koa dia ity, Jesoa Kristy koa dia tena niresaka vola mihitsy e! Tokony ho haintsika tsara izany. Jesoa Kristy dia tena niresaka vola mihitsy. Ao ilay Matio toko fahenina io, andininy fahefatra amby 20, vakiko aminao izy io, Tsy misy olona mahay manompo tompo roa, fa ny anankiray ho halany, ny anankiray tiany, na ny anankiray hombany, na ny anankiray ho hamavoina. Tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy Mamôna ianareo. Ny dikan'io Mamôna io dia hoe Andriamanitry ny harena. Harena, vola ny dikan'ny hoe mamôna. Ka Jesoa Kristy eto dia tena nilaza tsara rehefa nampianatra manao hoe, en, tandremo fa mody tsy hisy olona mody miteny an'izany hoe, za sady manompo an'Andriamanitra no tiako koa ny vola. Za zao dia izao izao. Fa rehefa mieritreritra ianareo, tandremo fa mamitaka ny vola. Mety mitovy toerana amin'Andriamanitra izy. Izay izany dia anisan'ny tenenin'i Jesoa izany. Tsy io ihany fa ilay Lioka toko fahavalo ambin'ny folo andininy faharoa amby 20 ity dia misy izao, Ary rehefa nandre izany Jeso, dia hoy Izy taminy, Mbola diso zavatra iray loha ianao, amidio ny fanananao rehetra ka zarao ho an'ny malahelo, dia hanana rakitra any an-danitra ianao, ary avia manaraka Ahy. Io izany ilay resaka nataon'i Jeso tamin'ilay lehilahy anankiray mpanankarena. Dia io lehilahy anankiray mpanankarena io niteny izany hoe, Vitako daholo izany rehetra rehetra izany, inona ry Tompo ny azahoako ny fanjakan'ny lanitra? Izao hozy izy, ny Tompo tiava ny namanao tahaka ny tenanao, vitako izany hozy izy. Hanaja ny rainao sy ny reninao, vitako izany rehetra rehetra izany, dia efa tokony hiditra any amin'ny fanjakan'ny lanitra aho izany. Fa nampidirin'i Jesoa ny resaka vola. Tandrina ry lehilahy, diso zavatra anankiray loha ianao hoy ny Tompo. Ary ny Tompo tsy niteny hoe, aa, sao dia mba vitanao kosa ary ve ity fa tena tonga dia nahitsiny ny Tompo, mbola misy anankiray tsy vitanao ity. Zavatra anankiray tsy vitanao dia izao, io fanananao io, izany hoe io vola be anao io, amidio dia omeo ny malahelo, dia hanana rakitra any an-danitra ianao, dia avia manaraka ahy. Amidio dia omeo ny malahelo, dia avia manaraka ahy. Izany hoe mivaly hoe izay no hahavitavitananao ahy, hahatafidiranao any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa nalahelo le lehilahy. Niala izy. Zany zany resaka vola zany. Dia betsaka ny resaka vola ao ry havako fa azontsika fintinina ao anatin'izay dia hoe Jesoa koa tena mba niresaka vola ao anatin'izany ary Jesoa tsy niteny hoe aa aza misy iraharahiana ny volanao fa tena niteny izy hoe aa tsy maninona anefa ianao rehefa manam-bola dia mba andana midio dia omeo ny malahelo fa zany no mendrika ho amin'ny fanjakan'ny lanitra. Rehefa manana an'izany ianao fa tsy mety koa ilay izy dia fantatsika tsara ry havako fa any anivon'ireny sampana sy aty am-piangonana tena azo resahana ny vola fa teboka iray farany io resahako anatin'io satria fantatsika tsara fa manana mpitahiry vola isika any anatin'ny sampana aty anatin'ny fiangonana, manana tompon'andraikitry ny vola, manana mpitahatsoratry ny vola sy ny sisa sy ny sisa Izany no manambara fa azo resahana aty am-piangonana ny vola. Fa ny faharoa dia izao, rehefa azo resahana aty am-piangonana ara ny resaka vola, dia inona no tsara ho marihina mahakasika an'izany aty any am-piangonana? Eto ary havako dia somary hevitra ohatran'ny hoe miiba ve, kanefa ny hevitra izay tena hoe anisan'ny mibahan-toerana mahakasika ny vola no tena jerena amin'ny fiainam-piangonana mba hahatonga antsika hahafantatra ny lalana tokony aleha. Voalohany indrindra dia izao no tokony ho fantatsika, Andriamanitra dia tsy mba manameloka ny olona manam-bola sy manan-karena. Tsy mandiso anao Andriamanitra raha manan-karena sy manam-bola ianao. Misy manko ny olona mieritreritra an'izany, tsy hiditra am-piangonana aho fa sao dia lany eo ny volako sy ny hareko. Misy manao an'izany, sao dia lany eo ny fananako. Tsy izany. Andriamanitra dia tsy manameloka an'izany. Io amin'ny ohabolana fahavalo andininy faha-21 ry havana dia manao an'izao, Mba hampandovako harena izay tia ahy sy hameloko ny firaketany. Izany hoe Andriamanitra tena mampanan-karena ny dikan'izany. Hameloko ny firaketany io an, kaonty io. Ny antsika izany ny firaketana amin'izao fotoana izao dia ny kaonty any amin'ny banky. Zay ny firaketana. Taloha nisy an'le boatin-drakitra ireny sy ny hafa rehetra rehetra. Tena Andriamanitra tena milaza mihitsy ny soratra masina fa hoe Andriamanitra dia afaka mampanankarena ny olona rehetra rehetra. Afaka mampanam-bola ny olona Andriamanitra. Mampanam-bola an! Fa tsy mampanjana-bola akory. Mampanam-bola ny olona Andriamanitra. Izany hoe ao amin'ny Baiboly ara dia misy voalaza mihitsy fa tena hoe misy olona miavaka nanan-karena. Ohatra, Joba dia anisan'ny nanan-karena. Voalaza ao amin'ny Baiboly izany. Joba dia anisan'ny olona tena hoe nanan-karena, raha amintsika miteny izao izany dia hoe multi multi milliardaire Joba. I Abrahama dia anisan'ny nanana omby betsaka mihitsy. Midika izany fa anisan'ny tena nanan-karena i Abrahama tamin'ny fotoan'androny. Solomona dia anisan'ny olona nanan-karena. Paoly Apostoly dia aoka ho fantatsika tsara fa nanana orinasa mpanamboatra fintana fanjonoana, harato fanjonoana Paoly Apostoly, ary nanana sambo mihitsy ary Paoly Apostoly. Fa ireny rehetra rehetra ireny dia nentiny nanompoana an'Andriamanitra. Ny dikan'izany, Andriamanitra tsy manameloka ny olona izay manam-bola. Tsy manameloka an'izany izay manan-karena. Ka isika rehetra rehetra manam-bola daholo, fa mety ny isany tsy mitovy. Ny dikan'izany, Andriamanitra tsy manameloka anao raha misy vola eny an-tananao, raha misy vola any compte-nao any amin'ny banky. Raha misy vola ao an-tranonao ao. Tsy manameloka an'izany Andriamanitra. Arak'izay. Misy manko izany no any amin'ny mody hanambakambakana ny hafa. Tsy tian'Andriamanitra io vola io fa omeo an'ahy. Tahaka an'ilay olona anankiray, milaza mety blague tokoa ny an'io izany fa za mety ho marina. Tonga hono izy dia nampianatra hono ilay pasitera ry havako dia izao no nataony. Atolotra ny rakitra. Rehefa atolotra amin'izay ny rakitra dia izao no ataony. Izao no ataony mantsy an'ilay dekôna eo. Tandremo sao dia eo ilay dekôna manolotra rakitra rehefa avy eo. Izao no nataony. Izao dia ho atolotra ny rakitra ry havako. Ka atsipin'ny dekôna any ambony any iny fa atolotra eo anatrehan'Andriamanitra. Izay tavela any ambony any dia an'Andriamanitra, fa izay milatsaka ety amin'ny tany kosa dia Bary Pasitera. Dia asa mbola nisy tavela tany ambony tany fa tsy maintsy ho latsaka eto amin'ny tany daholo. Ny tiako hotenenina ao anatin'izany, sao dia ambakambakain'ny olona tsika fa rehefa manam-bola ianao tsy homelohan'ny soratra masina ianao. Fa ity no tena raharaha. Ny fanamarihana faharoa ataoko mahakasika ny fiainam-piangonana dia izao, tsy ny fanananao harena na ny fanananao vola no omen'ny Soratra Masina tsiny, fa ny fomba fampiasanao azy no tsy mety. Andeha anie raisintsika ity e! Matio toko faharoambinifolo. Andininy faha-41, ao amin'izay. Izao no vakin'io, Jesosy izany tamin'io an, niditra tao anatin'ny tempoly Izy an, dia mipetraka eo Izy. Dia mandeha ny fanatazan-drafitra. Dia nisy ny tantaran'ilay mananotena tsy mba nandrotsaka afa-tsy farantsa kely anankiray io an, dia nisy ilay mpanankarena ihany koa niaraka teo. Ka eo dia mazava tsara. Ary raha nipetraka tandrifin'ny fandatsahan-drakitra Jesoa, dia nijery ny fandatsaky ny vahoaka vola tao Izy. Averiko indray mandeha, raha nipetraka tandrifin'ny fandatsahan-drakitra Jesoa, dia nijery ny fandatsaky ny vahoaka vola tao Izy. Izany hoe, ny nijeren'i Jesoa, tsy hoe nijery ohatrinona ny narotsaky ny olona tao, tsy izay. Fa ny jeren'i Jesoa dia hoe ahoana ny fomba fanaon'ireto olona ireto rehefa mandatsaka fanatitra ao anatin'ny vazy, ao anatin'ny fandatazan-drakitra. Tadidio tsara fa izay no itenenako hoe tsy ny vola aman-karena anao no anomezan'ny Tompo tsiny anao fa ny fomba fampiasanao an'io. Io indraindray no anomezan'ny Tompo tsiny anao. Amin'ny teny frantsay izy tena mazava be mihitsy. Zao le voalazany ao, Un jour Jésus se tenait dans l'entrée du temple, là il observait pour voir comment chacun mettait son offrande dans le tronc. Mazava tsara. Izy izany tsy manao hoe combien. Tadidio tsara fa ny Tompo tsy miteny aminao hoe combien. Fa ny tenin'ny Tompo hoe comment, ahoana ny fomba ampiasanao an'io volanao io. Fa tsy izay. Ao izany tsy misy hoe ny voalaza ao dia izao hoe comment chacun mettait son offrande dans le tronc. Fa tsy hoe combien d'offrandes chacun mettait dans le tronc. Tsisy an'izay. Ka izany ry havana no taoko ho fantatsika. Tsy ny habetsahan'ny vola ataontsika no jeren'ny Tompo fa ny fomba fanolorantsika an'izany araka izany. Dia ireto misy zavatra vitsivitsy tanisaiko aminao. Matetika ny zavatra ataontsika dia ity, tonga any amin'ilay combien foana isika. Satria nahoana? Vao mamonjy fanompoam-pivavahana isika ka miteny ilay ry aminay hoe misy rakitra ry havana amin'ity fanompoam-pivavahana ity, dia ahoana no ataontsika eo amin'ilay akaiky eo? Misy majinika ve any aminao? Combien ny dikan'izay? Misy majinika ve any aminao? Izany hoe majinika nomena ny Tompo. Za akory tsy miteny hoe aza manakalo vola intsony a! Tsy izay! Fa hafa mihitsy iny hoe iny no efa nomaniko dia izay izany. Fa rehefa tsy nanomana ianao, misy majinika ve any aminao? Dia misy moa ny an'ny sasany ary tapahana roa mihitsy ny vola. Dia hoe ity arotsaka voalohany, ity arotsaka faharoa. Amin'izay fotoana izay izany hitan'ny Tompo ianao tsy le combien fa hitan'ny Tompo ianao fa natapahanao indroa ary iny dia ny lanjany ihany ny lanjany fa hitan'ny Tompo ianao hoe zavatra rovitra nomeny ahy. Dia ao fantatsika tsara fa izany no atao hoe na manao an'io fa ny antsika moa izany io fomba fanaovana fanatazan-drakitra dia izay ilay izy. Izao. Fa misy ny ny olona sasany dia mieritreritra fa hoe alao ny rakitra tsy asehoseho, tsy izay, tsy misy mijery an'io fa Andriamanitra mahafantatra izay nataonao ao fa ireny ilay mahatonga ny hoe rehefa mba manao rakitra aza foritra ny vola. Za miteny anareo, rehefa manao rakitra aza foritra ny vola. Fa tena ataovy tahaka ny hoe atsotrako ity vola ity. Ary rehefa atsotrako ity vola ity dia tsotra tahaka an'izay koa ny fanoloran-tena omeko ny Tompo. Fa raha tsy izany dia mbola combien foana ny ao an-tsaintsika. Misy indray moa ny fiangonana sasany tsy hita moa izany fa izany ilay fiainana. Ataovy plateau ny androtsahana azy dia mba amin'izay mba mananonanona ny olona dia mba le mikasoasoaka daholo ny apetrany eo. He. Fa ry mbola combien daholo izany rehetra rehetra izany fa aoka ho fantatsika foana hoe zay le izy zay. Ka tadidio tsara ry havana fa raha tsy manana rakitra ary ianao izany dia tokony hivavaka ianao. Aza ny tsy fanananao rakitra no tsy handehananao mankaty am-piangonana. Fa tsy hijery ny Tompo manao hoe combien ny any am-paosinao. Fa ahoana no mba fanoloran-tenanao aty amin'ny fiangonana? Afaka mipetraka eo ianao ary tsy hiteny mihitsy izany hoe mivoaka ianao fa tsy manao rakitra. Tsy hiteny an'izany aty am-piangonana araka izany. Dia tandremo koa anao rehefa mba sain'ny olona mivavaka ianao raha manompo tena ho an'izany. Tsy mety io fa mbola combien koa ny dikan'izany. Mivavaka ery izy ary ataony manjamanja ery ny feony, Andriamanitro ô! Mba raiso ilay sombintsombiny amin'ny atolotray. Sombintsombiny ihany no atolotrao ny Tompo. Fa azo tenena fotsiny hoe raiso izay atolotray anao ry Tompo ô! Fa aza ambinana fa ny Tompo tsy mba manimbina ny fitahiana ho anao fa omeny manontolo izany. Ka rehefa manolotra rakitra ianao, aza ambinana izany, ohatran'izany dia tafiditra ao anatin'izany. Angamba aloha izany tsy aty amintsika e! Fa mba miteny fotsiny aho fa misy fiainam-piangonana resahako eto, tsy ny fiainam-piangonana eto Québec no tiako tiako resahana amin'izany, fa ny fiainam-piangonana amin'ny ankapobeny, firifiry moa ny ankizy hoe tsy manao rakitra e! Mba mandeha mivoaka kely dia ny rakitra voalohany ihany no ataony, ny rakitra faharoa tsy ataony, sy ny sisa dia tsy mety izany. Fahatelo ao anatin'io ihany dia tadidio hoy ny soratra masina fa mbola anisan'ny manamarika an'izay voalazan'ny Tompo ihany koa ny soratra masina ny hoe mitarika antsika hanadino an'Andriamanitra ny vola indraindray. Mitarika antsika hanadino an'Andriamanitra ny vola. Io ilay voalazako teo ilay efa novakiako tary ilay Matio toko fahenina andininy fahefatra amby 20 tsy averiko intsony fa tandremo tsara zany fa rehefa io zany no tena zava-dehibe a dia adino ohatra ireny olona ireny alahady ny andro izy tsy mivavaka fa mitady vola mipetraka zay sahirana zay zao sy ny sisa Dia misy ny sasany hoe mivarotra mihitsy izy rehefa lany. Izay izany ny fitadiavam-bola ataony. Tsy ifanomezan-tsiny izany, tsy dia tena izany loatra ny tena zava-dehibe fa hoe raha mbola kristiana ihany ianao dia mahatsapa fotoana anankiray sao dia mba tokony hivavahanao ny alahady fa sao dia adinonao Andriamanitra amin'izany rehetra rehetra izany arak'izay. Ary ao anatin'iny dia zavatra tsara marihana ihany koa mifamatotra amin'izay dia ny hoe tandremo Fa raha dia fatra mpitady vola loatra ianao, ka n'aiza n'aiza dia tsy misy afa-tsy ny fitadiavam-bola no ataonao, dia mampitoka-monina sy mampisaraka antsika amin'ny maro izany. Eto izany apetrako tsara, raha ny soratra masina dia mampirisika antsika hitady vola. Fa aza adinoina Andriamanitra. Ny soratra masina dia mampirisika antsika hitady vola, fa ohatran'ny mampitoka-monina antsika koa indraindray. Hoy ny Isaia toko fahadimy andininy fahavalo. Lozanareo izay mangorona trano lalandava sady mampiharo vala sy ny saha amin'ny saha, ambara-paha tsy hisy hitoeran'ny sasany intsony mba ho tonga mponina manirery eo amin'ny tany ianareo. Tian'i Isaia ho tenenina amin'io dia tsotra, Lozanareo fa na Andriamanitra ary rehefa kelikely dia alainareo daholo ny an'ny olona fa na Andriamanitra ary rehefa kelikely dia tsy hisy toerana ao aminareo intsony. Izany mahatonga ny olona anie ary manam-bola be ny olona tonga dia efa fantapantatra tsara, afenimpenina, fihinina tsara ny poketra. Dikany misy vola ao zay. Fa raha mbo hitondra ao io tsisy misy olona ry havako tena manana fomba fijery an'izany. Vola be kay no ataonao anatin'ilay sachet, any Madagasikara any misy an'izany. Vola be no ataonao anatin'ilay sachet fa mividy ravim-bomanga izy dia sarotsarominy ravim-bomanga eo dia hoentiny amin'ilay sachet ohatr'izao. Dia ilay ravim-bomanga no asehony eo. Tsy taitra ny mpanendaka amin'izay hoe misy ravim-bomanga. Za aloha zany zao lazaiko dia misy maraindray dia raha misy mpanendaka mare an'izany zao dia hoe hay zany jereo fa ravim-bomanga ary ny anaty sachet fa sao dia miteny zany. Fa izay zany le tiako tenenina amin'izay zany an, misy olona zany manana fomba ho entina manehoana an'izy fa ianao rehefa manam-bola be an dia tadidio koa fa adino daholo ny rehetra rehetra fa tsy mba afaka mihaona amin'ny maro ianao. Fahatelo. Inona ary no tokony hotandremantsika? Rehefa manompo an'Andriamanitra aty am-piangonana isika, inona no zavatra tokony hotandremantsika manoloana ny vola? Zavatra telo no namehezako azy ry havana, ary inoako fa ampy ireto zavatra telo ireto mba hahazahoantsika mahatsiaro tsara hoe rehefa tsy maintsy resahana aty am-piangonana ny vola, rehefa tsy maintsy ho atao izany resaka vola izany aty am-piangonana, dia inona ny zavatra tokony hotandremana aloha? Tokony ho zavatra hotandremana fa tsy hoe ny tokony hataontsika. Mitandrema aloha. Voalohany indrindra dia izao, rehefa mampiasa vola ihany ianao aty am-piangonana, rehefa tsy maintsy hoe fomba iainana ihany ny vola dia ity, tandremo fa sao dia manompo vola ianao fa tsy manompo an'Andriamanitra. Hanome ohatra anareo aho rehefa avy eo, inona moa izany atao hoe manompo vola izany aty am-piangonana fa tsy manompo an'Andriamanitra? Tandremo fa sao dia manompo vola ianao fa tsy manompo an'Andriamanitra. Hoy Paoly Apostoly, ao amin'ny Kolosiana toko fahatelo andininy fahadimy, Koa vonoy ny momba ny tenanareo izay ety an-tany. Dia tohizany ao fa ery amin'ny farany dia hoy izy, Ny fanirian-dratsy rehetra ary ny fieremana dia fanompoan-tsampy izany. Ny dikany, tian'i Paoly Apostoly hotenenina dia izao, izay mahakasikasika ny nofo rehefa manompo an'Andriamanitra, aza atao ho zava-dehibe. Fa tsy mahare an'io akory ianao dia hoe vonoy ny momba ny tenanao loatra dia handeha hamono tena izany. Tsy izay. Fa hoe aza atao ho zava-dehibe izany. Aza atao manalokaloka anareo izany. Fa ny fanirian-dratsy sy ny fieremana, ny fieremana izany dia hoe fitadiavan-karena. Fitadiavan-karena be loatra dia fanompoan-tsampy izany. Reto misy endrika fanompoan-tsampy aty am-piangonana mahakasika ny vola. Reto misy endrika an'izany. Raha mangala-drakitra aloha ianao dia izy izay. Misy olona mangala-drakitra tsy aty amintsika izany. Loko ary isaorantsika ny Tompo ary mivavaka ho an'ilay fiangonana indray fa misy izany. Mangala-drakitra. Misy mihinam-bolabolam-piangonana. Misy izany. Tsy mahamenatra izany fa misy mihinam-bolam-piangonana, mampiasa volam-piangonana, ahodikodina ny volam-piangonana. Misy izany. Resaka fanompoan-tsampy izany. Ary tsy fandrika tokony hotandremana izany. Misy relais mikarakara billet ny fiangonana dia amidy le billet, le billet izany efa azo ny vidiny fa fikiriny ihany aloha anaovany zavatra. Manao opération ny fiangonana dia izy mivarotra billet folo dia ny anaky dimy na izy folo mihitsy ary tsy averiny any amin'ny fiangonana akory. Izany dia endriky ny fanompoan-tsampy aty am-piangonana ka tokony ho tandremana tsara araka izany. Izany hoe tandremo tsara fa ny fandrika voalohany apetraky ny vola amin'ny fanompoana an'Andriamanitra dia izao, tandremo tsara fa lasa manompo sampy ianao. Ary manompo ny vola ianao fa tsy manompo an'Andriamanitra. Fa ny faharoa dia ity, tandremo fa sao andevozin'ny volao ihany koa anefa ianao ka manadino ny tena sitrapon'Andriamanitra marina. Dia soratako eo ry havana le Matio toko faha-19 andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-24. Io ah dia le efa mitovy amin'le Lioka teo ihany le amin'ny mpanakarena io fa i Matio mitantara azy. Averiko indray mandeha mantsy io dia tahaka an'izao ilay izy. Niangavian'ilay Jesoa Kristy tamin'ilay lehilahy mpanankarena dia izao, voalohany, amidio aloha ilay fanananao, jerevo tsara ny tanako, amidio ny fanananao, dia ny vidiny omeo malahelo, dia ianao avia manaraka ahy. Izay ilay izy, amidio ny fanananao, ny vidiny omeo malahelo, dia avia manaraka ahy. Izay izany ilay izy. Fa tsy izay ny zava-misy. Fa izao no ataony, raha hoe raha vitanao izay hoy ny Tompo, hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra ianao. Fa izany ny zava-misy. Lasa niala teo izy. Izany hoe tokony hanaraka ny Tompo izy, lasa niala tamin'ny Tompo izy. Dia ny faharoa, raha nasaina nanome ho an'ny malahelo izy, izy no tonga nalahelo. Azonareo tsara ve ilay izy? Izy izany hoe, amidio ny fanananao, omeo ny malahelo, dia mankanesa aty amiko. Fa mifanohitra amin'izay no nataony, nialany ny Tompo, dia nalahelo izy, nefa ny hoe nomena ny malahelo, dia nalahelo izy, ary tsy foiny ny fananany. Zay le izy zany, tokony ho haintsika tsara zany. Zany hoe lasa ny sitrapon'ny Tompo dia tsotra, amidio ny fanananao, omeo ny malahelo, dia avia manaraka ahy. Fa izy dia lasa nandevozin'ny vola, dia izao no nataony, nialany ny Tompo, izy indray no lasa naka ny toeran'ny malahelo ary tsy foiny ny fananany. Tadidio tsara fa izany. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, misy olona dia manana fisainana ohatr'izany. Tsy manaratsy na ny tsara akory sanatria ny vava. Fa izany no itaomana antsika mba mahafoiza amin'ny asam-piangonana. Misy olona dia be fanakianana, vola indray, fa maninona izao? Resa-bola, resa-piangonana. Tadidio tsara fa raha olona nanana fiangonana ianao, Na hanatsara fiangonana ianao, tsisy hoe Randrian'iray aho Randrian'ireny, tonga dia ataovy tsara ny fiangonana. Tsisy an'izany fa tsy maintsy miresaka vola ianao. Ary raha hanao trano fiangonana ianao dia tsy ho vitana 500 izany. Kanefany ny fitiavanao hanolotra an'ilay 500 no zava-dehibe koa. Ary ny Tompo tsy miteny mihitsy combien, ny Tompo tsy miteny amintsika hoe izay anao rehetrarehetra any dia omeo ahy fa ny fitiavanao no zavatra tena amin'izany. Dia indraindray ry havako rehefa mba misy fotoana hoe mba hanoantsika dia mba hanao rakitra ambonin'ny toy ny mahazatra dia efa misy izany fa maninona ary ilay rakitra iny atao Tompo, ilay asam-piangonana no mitaky antsika hanao an'izany. Ary ilay asam-piangonana ny dikan'izany, betsaka ny asa atokisan'ny Tompo amintsika ao anatin'izany. Ny farany dia ity, averiko izany ilay teny teo, ilay hoe tandremo fa sao manompo vola ianao fa tsy manompo an'Andriamanitra rehefa manao ny asam-piangonana amin'ny alalan'ny vola. Faharoa, tandremo fa sao dia lasa andevozin'io vola io ianao ka adinonao ny sitrapon'Andriamanitra. Fa ny fahatelo dia ity, tandremo fa tsy fitoerana fitadiavam-bola koa anefa aty am-piangonana. Tsy toerana fitadiavam-bola aty am-piangonana. Ao amin'ny Timoty voalohany toko fahenina andininy fahasivy sy ny fahafolo dia misy an'izany fa raha fintinina ny voalazany ao amin'io Timoty io, Paoly Apostoly izany no milaza ho an'i Timoty zanany, dia izao no ataony ao hoe tandremo, ataovy ao an-tsainao fotsiny izay asan'Andriamanitra. Fa raha ohatra ianao ka tena mieritreritra hoe hitady vola ao anatin'io asan'Andriamanitra io, dia tsy maintsy fahavianana, faharatrana, fahaverezana, fialana amin'ny finoana ary alahelo ny fiainanao raha vao izany. Ny olona izay mieritreritra fa hoe mahita tombontsoa hitady vola any anivon'ny asam-piangonana, dia izany. Misy ny sasany dia hoe hanao fiangonana dia hanao anà izany hoe tsy maninona moa izany fa fomba miasa rehetra rehetra. Za no hanao ny asa. Nefa ao anatin'io Atao daholo izay fomba rehetra rehetra handritra an'ilay volan'ilay fiangonana. Atao daholo izay fomba rehetra rehetra hanaovana an'izao. Tadidio ry havako malala fa fandringanana ny hiafaran'izany. Ary tsy misy fampanantenana anao amin'izany mihitsy ao anatin'ny Baiboly. Dia ity ny zavatra teneniko kely aminareo. Tsy misy mihitsy ao anatin'io Baiboly. Manaova be ianao. Izany manko mila jerena tsara izany. Tsy misy mihitsy ao anatin'io Baiboly io hoe manaova vola be da be ianao ho an'ny fiangonana dia tonga dia ho valian'ny Tompo be da be koa izany. Tsisy an'izany ao. Fa ny tenenin'ny Tompo ao fotsiny dia izao, ataovy izay vitanao sy izay farany izay vitanao ao. Fa ny Tompo no mahafantatra an'izay ho atao anao ao anatin'izany. Ahoana hoy izy? Katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy anareo izany rehetra izany. Za zany tokony ho haintsika tsara. Ka io zany tsy misy anona fa dia misy sasany efa manao rakitra dia jerena hoe misy olona manamana vola akaiky. Ihany na raha manao rakitra misaotra mitovy amin'ilay rakitra nataoko ihany no nataoniko. Tsisy an'izany, aza mijery ny nataon'ny hafa fa ianao ihany no mahalala an'izany ao anatin'izay. Amarana azy ary havana. Fahaefatra, dia nataoko an'izao mihitsy, ahoana ary izany ny amin'ireto zavatra adidy ara-bola ataontsika ireto, ny fanatitra, ny vokatra, ny adidy, ny fanomezana vola ho an'ny asam-piangonana, tsika izao misy anona hoe hividy vidéo projecteur sy ny hafa, dia ahoana ary ny ataontsika ao anatin'izany? Dia ireto no izy ry havana, misy teboka maromaro ity hamaranako azy, fa izaho niezaka namintina azy. Voalohany indrindra, rehefa manao rakitra ianao, na manao adidy ianao aty am-piangonana, na manao tonom-bola ianao, na manome raki-pisaorana ianao, sy ny sisa sy ny sisa, izay mety ho adidy ara-bola ho ataonao daholo izany, na manao vokatra ianao, sy ny sisa sy ny sisa, dia tsarovy fa fanomezana ho an'Andriamanitra no ataonao izay. Fanomezana ho an'Andriamanitra izany. Fanoloran-tena hita maso hanao ny asan'Andriamanitra izany. Nataoko lettre capitale mihitsy izy io mba ho hitanareo tsara. Fanoloran-tena hita maso hanao ny asan'Andriamanitra io. Izay izany ilay izy. Iny ianao izany fa mitsangana manao rakitra, ny dikan'iny manolo-tena ho an'Andriamanitra ianao. Tsisy afa-tsy izay. Manolo-tena ho an'Andriamanitra ianao. Dia ny dikan'iny hoe izay no mahatonga ilay hoe aza mikivalavala rehefa manao rakitra. Fa hanolo-tena ho an'Andriamanitra ianao, mikivalavala sy ny inona ny atao hoe fampikanikanina, misy ny ankizy moa no tena manao an'iny, kapohany ny lohan'ny sasany, sy ny sisa sy ny sisa, aza manao an'izany fa tsy fanao izany. Fa io, aoka fantatsika ry havako fa mifampitohy amin'ilay efa nolazaiko teto ihany, na manao rakitra ary ianao aza miarahaba ny mitaty rakitra akory, tsy izany no atao hoe tsy eo ny fotoana hifampiarahabana, manahoana akia, manahoana ny sady arotsaka ihany ilay rakitra. Manahoana nareo, manahoana ry dadatoa sy nenitoa any? Tsy zay fa arotsay fotsiny rakitra tsy ny fanoloran-tena amin'Andriamanitra iny ka! Lasa variana mifampiarahaba ny fa rehefa avy eo azo atao mba andraso kely aho rehefa mirava, azo atao zany, rehefa mirava dia hoe azo fa rehefa manolotra manao rakitra dia mifantoha tsara. Ary zay no mahatonga antsika hoe rehefa mandeha ny rakitra, ny antsika eto moa zany dia ny antoko-mpihira no mihira, Fa raha ohatra ka hoe misy hira atao dia izay no izy. Ary izany no tokony hoe tokony hihira daholo rehefa ilay misy hira amin'ilay fanolorana rakitra iny. Raisinao ry Tompo soa angamba ny anao any e. Hum. Dia mba mihira daholo. Fa misy ny sasany diridiry fotsiny. Any amin'ny amen izy vao manao. Nefa ny endriky ny fanoloran-tena ilay izy. Ka izao no ataovy ao an-tsaina, Isaky ny hanao fanatitra na rakitra na fanomezana ho an'ny Fiangonana ianao, dia misaora ny Tompo fa mariky ny fanavaozana ny fanoloran-tena izany. Hoe vita indray, avy nanao fanoloran-tena indray androany ny Tompo, misaotra Anao. Ry mpandray fanasan'ny Tompo, ianao nanao fanekena teo anatrehan'ny Tompo, fa hanao adidy ara-bola amin'ny Tompo amin'ny maha-mpandray anao isam-bolana. Dia ino moa izany efa mba misy fandaminantsika hoe ny anah tonga dia aloako indray mandeha, tsy maninona, ny anah aloako isam-bolana, tsy maninona. Fa ny anao izany tonga dia hoe ataoko indray mandeha ny fanoloran-tenako dia vita, sao dia adino, tsy maninona izany. Ao manao hoe ny ahy ataoko isam-bolana kosa amin'izay mba fantatro fa za dia ho velomin'ny Tompo dia ataoko foana izay. Fa misy ny sasany adino le izy ary tsy tadidy mihitsy. Ary misy ny sasany dotsana tsy anao fotsiny. Dikan'izay rehefa adinonao na tsy adidinao, adinonao indray ny manavao ny fanoloran-tenanao anatrehan'Andriamanitra. Ary adinonao indray ary midontsana tsy anao mihitsy ianao amin'izany fanoloran-tena izany rehefa tena midongy ianao ka tsy hanatanteraka izany. Manaraka ry havana dia izao, tsarovy ity fa avy amin'ny Tompo izay rehetra eny am-pelatananao, ny fananana sy ny harenanao, io vola hoentinao manao rakitra io dia avy amin'ny Tompo fa ianao fotsiny no maneho izany ho fanoloran-tena sy te hisaotra Azy. Izany hoe rehefa manao an'io rafitra io ianao izany dia tadidio tsara fa te hiteny ianao izay hoe, Tompo ô, misaotra fa nomenao an'ity, afaka manao rakitra aho izay. Izany no tsy mampety an'ilay hoe irahana ny olona manao rakitra. Ity ilay rakitrako ity mba ampatero any e. Dia ilay anankiray izany manolo-tena eo. Tsy mety fa ianao mihitsy izany no handrotsaka azy. Avy amin'ny Tompo dia izay. Misy marina sasany tena misy anie izany ry havako, misy olona menatra manao rakitra. Indrindra ka ilay rakitra manodidina, izaho ohatran'ny tsy te hitsangana eo fa ho eto anie ny rakitrako. Izay izany no ataoko. Dia izany rehetra rehetra izany dia tokony ho fantatsika tsara fa tsy tokony atao izany rehetra rehetra izany. Ny manaraka ry havana, aza mba mitady tambiny na tombony fa ataovy maimaimpoana ny fanoloram-bola eo aminao. Hoy ny Matio toko fahafolo andininy fahavalo tapany by, Efa nahazo maimaimpoana ianareo, koa manomeza maimaimpoana. Efa nahazo maimaimpoana ianareo, Koa manomeza maimaimpoana. Izany hoe tena ataovy maimaimpoana io. Tsy hoe tsy mety izany hoe aleo aloha rotsaka rakitra kely izao dollars androany dia rahampitso aho mba omen'ny tompo sao dia mba azoko ilay izao dollars rahampitso. Tsy izany. Fa rehefa mba hetsiko fotsiny ianao, omeo maimaimpoana izany arak'izay. Manaraka. Ataovy am-pitiavana ny adidy ara-bolanao. Ataovy am-pitiavana io eo anivon'ny fiangonana. Tsisy ateritery. Hoy ny Korintiana faharoa toko fahasivy andininy fahafito, Aoka ny olona rehetra samy hanao araka izay inian'ny fony avy, tsy amin'alahelo na amin'ny faneriterena, fa ny mpanome amin'ny fifaliana no tian'Andriamanitra. Dikan'izany, ataovy amin'ny fitiavana io. Aoka tsy hisy aloka hanelingelika hanelingelina mihitsy ny fanompoana ara-bolanao. Aza mijery ny ataon'ny hafa ary aza mijery ny hafa, Ianona Ratsomalaoko za koa mba hanao. Tsy izay. Fa tanteraho ny didinao aloha. Dia izay fotsiny ihany. Fa tsy misy hoe itsy na itsy. Aza mijery an'izay hoe izatsy na iroa. Izany ny ahy ry havako mba tsy dia ankasitrahako loatra fa mba miteny martanina eto. Ny olona tsara zany rehefa tena le alahady mpitandrina ireny dia misy fanentanana moa zany mba ampio ny mpitandrina e sy ny karazany, alefaso ny vavaka e sy ny hafa rehetra rehetra. Fa rehefa alahady mitandrina indraindray ny tonga ao an-tsain'ny olona dia manao pasitera ohatran'ny nentinety omaly a! Tafitafita kosa a! Misy mahateny an'izany mihitsy! Azonareo ve? Fa ahoana ary? Za zao lazaiko anareo, mba ho teneniko anareo ihany zany, zahay mivady dia tsy mba nanana, rehefa hoe tonga ny alahady mitandrina, tsy mba isaina mihitsy izay omen'ny olona, dia avela fotsiny eo izy, dia atambatra fotsiny eo izy, dia efa lany izy moa zany dia lany, isaorana ny Tompo. Satria raha androany ianao nomen'ilay fiangonana rarivato, Raha ampy amin'ny herin'ny taona ianao omen'ilay fiangonana 90 dia mba ahoana kosa ary moa izany? Dia hiteny avy hatrany ianao, ohatran'ny tsy tian'ilay fiangonana intsony ity mbola 90 ity a! Nefa mba mety misy zavatra anankiray mety nanelingelina an'ilay fiainam-piangonana tao tsy nahavitany intsony an'ilay izy fa raisina amin'ilay hoe alao hanao ny sitrapontsika dia mba tsy hanelingelina ny saina sy ny karazany izany dia izay. Ka rehefa misy olona manontany izany hoe Nahazo ohatrinona tao ilay izy pasitera anao mba tenenina mba ho fantatry ny olona dia tenenina fotsiny hoe aa tsy tenenina iny ary tsy isaina rehefa omena olona dia tsy tenenina tsy isaina fa nahazo e nisy tao ary isaorana ny Tompo ny amin'izay vita rehetra rehetra araka izany izay ihany fa manjary lasa manahirana raha izany Nanaraka ry havako ao anatin'io ihany. Ny Tsarovy fa anisan'ny adidy ara-bola atao aty am-piangonana ihany koa ny fanampiana ny hafa, ny fanomezana ny hafa. Ao amin'io Matio toko fahadimy amby 20 io, andininy faha-31 ka hatramin'ny faha-46 io dia ilay misy an'ilay hoe niteny ny Tompo izany. Dia rehefa tonga amin'izay moa izany ilay amin'ny farany dia hoy ny Tompo, Mankanesa ianareo ato ankavanako. Satria nahoana? Noana dia nomenareo noana dia nomenareo hanina, mangetaheta dia nomenareo rano sotroina sy ny sisa. Dia gaga be retsy. Oviana koa ianao no nandalo taty aminay ka nomenay an'izany no lazainao ahy? Ah, ianao hoy ny Tompo. Ianareo an, dia nisy madinika noana sy nangetaheta dia nomenareo. Fa ianareo ireto kosa, avia aty. Ato amin'ny ankaviako nareo. Noana aho tsy nomenareo, nangetaheta aho tsy nomenareo. Dia mety hiteny mihitsy izany rehetra hoe, Ianao kosa ve ry Tompo dia tsy mba omenay raha mba Ianao no nandalo? Tsy izany ry Tompo! Fa rehefa nangataka ny noana, nangataka ny mba hisotro rano ny hafa, dia tsy nomenao izany rehetra rehetra izany. Azonareo? Dikany, tadidio fa io zavatra ataonao amin'ny hafa io dia efa mba adidy amenao ny hafa io. Adidy ataonao ho endriky ny fanompoana ara-bola izany rehetra rehetra izay atao izany. Manaraka ry havana. Aza asiana kajikajy amin'ny fanompoana ara-bola. Aoka tsy asiana kajikajy eo. Mety hiteny nareo ao anatin'io. Dia ahoana moa Pasitera misy an'ilay fiangonana manao ny fahafolonkarena ireny? Ho antsika fjkm aloha tsy dia tsy mampianatra ny fahafolonkarena. Ary ny fahafolonkarena dia fandaminana anankiray natao tamin'ny andron'ny tao amin'ny Testamenta Taloha izany fa tsy fampianarana fahafolonkarena intsony ao amin'ny Testamenta Vaovao. Fa tao amin'ny Testamenta Taloha ny fahafolonkarena dia misy tahaka an'izao manao hoe Ao anatin'ilay fahafolonkarena dia hoe satria ny mpisorona dia tsy mba manam-potoana intsony hiasany, ny mpisorona moa izany dia hoe mpitandrina sy ny karazany, tsy manam-potoana intsony ireny dia alao ireny mba homena ny fahafolonkarena satria ireny tsy manam-potoana hambolena, tsy manam-potoana hanaovana izao, ny ohatr'izao mba hitadiavana vola dia mba izay no mba hivelomany satria izy dia mandritra ny androm-piainany rehetra rehetra dia mandeha eo foana izany manatanteraka an'izany. Dia mijanona eo iny. Fa manomboka aty amin'ny Testamenta Vaovao kosa dia tokony ho fantatsika izay mbola iainan'ny Fiangonana tahaka izao dia ity no izy, hoe tsy misy kajikajy intsony. Jesoa Kristy rehefa namonjy antsika dia tsy nanao kajikajy intsony. Jesoa Kristy rehefa namonjy antsika dia tsy nanao kajikajy intsony Izy. Ka ao anatin'izany fa nomeny avokoa ny tenany rehetra rehetra. Noho izany, aza asiana kajikajy intsony ao anatin'izay ataonao fa mety mahavita mihoatra ny fahafolony ianao, ataovy. Mahavita latsaky ny fahafolony ianao, rehefa izay no tianao dia tadiavo izany rehetra rehetra izany fa azo atao avokoa. Teboka manaraka. Avelao ny Fanahin'Andriamanitra no miasa ao anatintsika, hahafantarantsika araka izany izay tokony hataontsika. Avelao ny Fanahiny miasa ao anatintsika. Avelao ny Fanahin'Andriamanitra no mahafantatra hoe inona no tokony hataoko, inona no tokony hampiako, inona no tokony hiarahako araka izany. Fa raha mahare ny tantaran'i Ananiasy sy Safira anie isika ry havako dia izany ilay izy e. Tantaran'i Ananiasy sy Safira dia tahaka an'izao. Hoe tsy tsisy olana anie hoy ny tamin'ny fotoan'andro izany satria maty tampoka teo i Ananiasy Safira moa taorianan'izay. Fa ny an'ny olona rehetra tamin'ny fiangonana voalohany namidy avokoa ny fananana rehetra dia omena ny fiangonana, tsisy nanery tsisy nanina, izay ny fitiavana. Fa ny an'i Ananiasy Safira dia izao, andao amidy ihany aloha ilay fananana fa alao misy ho tazomina kely ihany an! Dia izy moa nandainga izany dia maty nitsitra teo izy. Ka dia voalaza tsara tao, ireo anie anareo e! Ka izay ataonareo fotsiny ihany fa aza asiana an'izao na izatsy. Ka aoka ry havako dia izay ilay izy. Izay sitraky ny fonao, tarihan'ny fanahinao, izay no ataovy. Ny zavatra tokony ho fantatsika dia izao, ny zavatra rehetra hoy ny Tompo dia anà. Ary rehefa anà ny zavatra rehetra, ny zavatra tokony ho fantatsika dia ity, an'ny Tompo ny zavatra rehetra, omeny antsika am-pitiavana sy am-pifaliana izany. Ianao io an dia asain'ny Tompo mitantana an'ilay izy fotsiny. Zarazaraina ilay izy. Ny sasany nataony nitantana ny betsabetsaka, ny sasany nataony nitantana mba mety ho kelikely, sy ny sisa Fa ny tediavin'ny Tompo aminao dia hoe rehefa mba omeko an'io ianao dia ahoana ny izao? Sa ianao dia mbola hanome tsiny ihany? Ka izy nomenao betsaka ary fa ny anao tsy fantatrao. Izy nomenao betsaka ary Tompoko tsy hahavita an'izany izy, aza miteny an'izany fa izay eo anatinao, ity no vitako ry Tompo dia izay. Fanoharana amin'ny talenta io. Izany io. Fa io ah azon'ny Tompo atao ny manala ny eo amintsika aza. Mba eritrereto anie izao zavatra izao ry havana. Amarana azy aho io. Mba eritrereto izao zavatra izao. Ianao ve tsy mieritreritra ihany? Foha ianao, maraina ny andro, mandeha any am-piasana ianao. Mety tonga any am-piasana ianao, mety manoaka, mety mipetrapetraka, mety miresaka, fa fa mitomboka ihany ny dollar par heure. N'inon'inona ataonao, fitahian'Andriamanitra izany fa lazaiko anareo, fahasoavan'Andriamanitra izany. Fitiavan'Andriamanitra izany mba ahafahantsika manatanteraka an'izany. Ka miezaha ao anatin'izany. Aza ferana ny fotoana, ny toerana sy ny tranga izay hanompoanao ny Tompo amin'ny lafiny vola fa ataovy izany. Ity dia tadidio tsara fa io no fototra iorenan'ny atao hoe rakitra aty am-piangonana, io Korintiana voalohany faharoa toko fahenina ambinifolo andininy faharoa io. Henoy tsara izao. Izao no vakin'io, Isaky ny alahady, amin'ny andro voalohany isan-kerinandro. Ny andro voalohany dia ny alahady io a. Amin'ny andro voalohany isan-kerinandro dia samia manokana ho aminy avy ho rakitra na amin'inona na amin'inona no hanambinana azy. Io ny fototra ara-tsoratra masin'ny rakitra. Amin'ny andro voalohany isan-kerinandro dia samia manokana ho aminy avy ho rakitra na amin'inona na amin'inona hanambinana azy. Izay izany. Tokony ho fantatsika tsara izay. Manaova fanoloran-tena ny dikan'izany. Ka na misy tranga na inona ry havana, ireny adidin'ny mpandray ireny, ny vokatra, ny fotoam-pivoriana samihafa ireny anie, rehefa mbola azo atao ny manolotra tenanao izany ao anatin'ireny dia afaka manao rakitra isika e. Fa tsy hoe ah dia mbola misy rakitra ve dia mbola hanao rakitra indray. Fa fitahian'Andriamanitra izany. Ireny le hoe tsika manao inona moa le trano kelin'i Jesosy moa? Na ina ara ohatran'ny tsy mety le trano kelin'i Jesosy e. Trano Jesosy ve ho kely? Trano kelin'i Jesosy dia kely le trano dia ataontsika kely le tsy ve zay akory tiako tenenina fa Trano Jesosy fotsiny angamba dia efa mety e! Eny e, fahalantsika moa izany fa mba tsy hoe alina akory fa mba izay izany no anaovantsika azy. Mivavaha aminy dia angataho ny Fanahiny Masina mba hanampy anao hahatanterahanao sy handraisanao an'izany. Izay ry havako no fampianarana izay Itondrantsika mbola betsaka ny azo raisina fa inoako kosa fa mba ahafahanao mahita sahady izay tokony ho ataonao ho amin'ny fanompoana an'Andriamanitra izany.